Afaka manova an'izao tontolo izao ny tanora. Tanora toanao no tronona amin'ny sabotsy 25 janoary ho avy izao manomboka amin'ny 10:00 maraina eny amin'ny kianja be ny Mahamasina. Anatrika lanonana fitsarana manetriketrika isika izay andraisana ny fianianana Andriamatoa Filoha Andry Nirina Rajoelina. Tanora mijoro amin'ny marina ary tsy anaiky ny hitambesatra amin'ny fahadisoan'ny hafa na koa ho voafetra ny fahalemeny raha hampanjaka izany fahamarinana izany. Tanora milamina, tanora tia fampandrosoana, tanora hiezaka mandrakariva, anana masomotina, fiteny marina, fijery mahatoky, fo mazava ary tanora mora alamina koa toy izao ny fandaminana amin'io fotoana io. Ivoa amin'ny anina maraina ny vavahady hitondra sakafo isika ary tsara mihitsy raha mitondra sakafo dia sakafo maivana tsy mila fitaova mpihinanana. Mangetaheta isika dia hisotro rano ao anaty tavoahangy plastika. Ary isy fety be mihitsy fampisehoana goavana iarahana amin'ireo artista isan-karazany. Anafana ihany koa ny fotoana io rehefa tapitra ny lafiny ofisialy. Ka io fety andapiazo io dia iarahana amin'ny artista be dia be. Ka mba hahafahanareo misitraka feno ny ambiance mandritra n'izany fampisehoana izany dia tsy hivezivezy isika ary hijanona ao anatin'ny kianjaben'ny Mahamasina mandrapatapitry ny fampisehoana. Tongava soa eny ny kianjaben'ny Mahamasina sabotsy 25 janoary misokatra ny enina maraina isika ny vavahady mandra-piona vetivety.